ady amin'ny covid-19 eto Madagasikara samy manana ny anjara birikiny na ny mpitondra na ny mpanohitra. Colisée anaty rova manaitra ny conseil d'état ny fiombonam-belony ampanjaka. Varotra eo mandro seza tsy manako hanina tsy afaka mivarotra ka ny tokony. Vinaritra tompolasy tompoko vavy ary dia amin'ny kafaliana no entina mitsidika ny tokantranonao anatin'ny fotoanany fampahalalam-baovao ny MBS amin'ity herinandro vaovao ity 30 Jolay 2024 manasanao ampitiavana sy ampanajana izahay anaraka ny fotoanany fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Mivoatra be ny toedrarano mahakasika ny coronavirus eto amintsika ary amin'izao herinandro vaovao izao dia izay tatitra mahakasika ny coronavirus indrindra no tanteriny Jessica Miray sy Andora Zafinarivo aminao. Ny ampiro indray nisany matin'ny covid-19 teto Madagasikara androany, ny iray tany amin'ny faritra Aboeny, ny iray kosa teto Analamanga. 7 izany izao nisany olona matin'ny covid-19 teto Madagasikara hatramin'ny androany. Ny ampy 30 sy 20 kosa ny tranga vaovao ho an'ny androany hatrany. Ny 30 amin'ireo dia eto Analamanga avokoa, ny 12 ao Vakinankaratra, 2 ao Toliary, 2 ao Iosy, ny iray ao amin'ny faritra Diana, ny iray ao amin'ny faritra Atsinanana ary ny 3 ambiny tsy voafaritra. 25 ny olona efa nitondra ny tsimikaretina covid-19 hatramin'ny androany, ka 712 ireo mbola andalam-pitsabona. Ny ampy iray ihany koa nisan'ny olona en forme grave ka tafiakatra 7 ny ampy 40 kosa ny sitrana ho an'ny androany hatrany izay mitotaly 470 sy 702. Manoloana ny fiatrehana ny coronavirus eto Madagasikara dia fantatra amin'izao ary tsikaritra fa mbola tsy voafeh ity valanaretina ity eto amintsika ny aiky izany ny filoha omaly nitondra ny heviny tao amin'ny fahitalavim-panjakana ary nitondra ny fijeriny manoloana ny valandresaka nataon'ny filoham-pirenena omaly iny koa ny teo anivon'ny antoko mpanohatra Lorette Berton sy Manora Andriamalala. Na dia efa anatin'ny ady mafy aza ny firenena amin'izao valanaretina efa nandavy malagasy maro izao. Mbola any amin'ny fanoherana ny mpanohitra hatrany no mahamaika ny mpitondra araka ireny hita tamin'ny valandresaka nataony omaly alina ireny. Tsy mihemitra amin'ny anjara andraikitra ifehezan'ny lalàna azy anefa ny antoko mpanohitra ary tsy maintsy milaza izay tsy mety eto amin'ny firenena mba ho tombotsoan'ny vahoaka. Misy ny anjara brikinay fa anjara briky tandrifiny izay omeny lalam-panorenana anay sy ny fahefanananay manao azy. Ohatra fotsiny amin'izao fa miteny an'izany anjara brikinay izao manakina. Tsy maintsy misy miteny le fitondram-panjakana rehefa tsy mety olona mibilisatra ve dia tsy ho teneninao. Raha mibilisatra ny fitondram-panjakana tsy izy rery mivakivava fa izy vakivava fa ny vahoaka vakiloha. Izay izy aty izy miloloha vahoaka. Zay ny zavatra mitranga. Zay io hitantsika io. Fa anjaranay manakina andehanana makany amin'ny tsaratsara kokoa. Zany tsy voatery tsy maintsy meno izy fa tsisy marina ohatran'izay tsy te handrengy ary tsisy jambo ohatran'izay tsy te hahita. Fa manome sosokevitro zay na anome zay tondra ny anjara brikinay izay mpanohatra ary anjara briky tena ngeza be. Alors tsy ataontsika antsony hoe briky fa parpaing germain. Parpaing mihitsy nentinay napetraka teo io parpaing ataovy jerena. Tsy mety ny resaka ny azy trano zozoro ny ataoniko. Lany ny voalavo le trano zozoro vao miazakazaka ianao ahoana ty nareo zao azafady. Efa niteny zay akaton'ny seranam-piaramanidina. Niova ny filazan'ny filoha tamin'ny omaly iny. Raha nilaza trano manko ny tenany fa voafeny aretina, tsy izay ny valiteny ny omaly raha nantaniny ny mpanao gazety. Mitranga mihemitra tolelonjaza ny mpitondra amin'ny fanapahan-kevitra izay raisiny manoloana ny fifehezana ny valanaretina. Fa hoana moa ny ahafantarantsika hoe rehefa zao nisan'ny olona zay ny pika. Tsisy mahafantatra an'izany. Satria kely ny vitsy ny testa atao ary tsy fantatsika amin'ny fiakatry le aretina. Ary ny anamafisako an'izany ho fantatry ny vahoaka sore tsara ny fomba fijerena izy ity dia tsotra kely. Mahatonga itsika nanamaivana an'le confinement nisy fotoany dia nieritreritra fa vita le izy efa tany le pika. Tany amin'ny volana avril dia efa nieritreritsika tao le pika. Aizy milamina betsika vao. Avy ndray zany pika faharoa zao. Dia pika fahatelo, pika fahaefatra. Tsika zany tsy ananatsika ny fitaovana azahoantsika mametra an'izany zavatra zany eto amin'ny firenentsika. Ny mpanao politika Jolay Mbs no vahiny ny fandaharana dinika arahanao Androany Alatsinainy amin'ny 7 alina.
Famalona ny fitantanan'ny fanjakana ny toedra raha mahakasika ny coronavirus ny raharam-pirenena ankapobeny amin'izao fotoana izao dia nitondra ny heviny omaly tao amin'ny tambazotra Facebook ny fanerisoa herinaivo ny andindinin'izay vaovao izay hoentiny Jessica Miray eo amin'ny rindran-tsary ny Mathieu Princy. Niteraka resabe hatrany amin'ny namoahana azy ny mikasika ny CVO noho izy ity tsy nandalo andrana fa avy hatrany dia namparitaka nosotro ny rehetra dia nodradradradraina tamin'ny aina aman-jery rehetra fa sady misoroka izy ity no mijabo. Herinandro maromaro anefa izay nametra-panontaniana indray ny rehetra satria maro tamin'ireo olona nisotro azy no mbola tratry ny aretina ihany. Raha fisorohana tokoa nahoana no mbola tratry ireo olona nisotro azy ireo. Matoa tokoa mantsy ny sotro dia manantena fa voaharo. Afaka mitory ianareo rehetra izay nampisotroana tsy fidiny ny CVO na nisotro fidiny ary na dia sitraponareo ny sotro an'ilay izy fa ny antony sotroanareo dia satria no tenena taminareo fa préventif io ary tokony immuniser ny vatatenanareo hiaro anareo tsy ho tratran'ny coronavirus. Tsy izay nefa ny zavatra mitranga fa dia mbola vo ihany ianareo. Anisan'ny nampametra-panontaniana ihany koa ny mangarahara amin'ny antontanisany tatry ny Covid-19 fa hatramin'izay dia anisan'ny nametrahany olon-drehetra fanontaniana ny mikasika ny fitantanana ny fanjakana ny famatsim-bola azo avy any ivelany. Ny test ataonareo isan'andro izay tena mba te hafantatra satria maharaky ny tenenina dia hoe tsy ampy intsony ny reactif anaovana PCR ao Madagasikara. Inona mahatonga an'izany? Ny voalaza tamina nokafana ny LA2M io fa mahavita test 700 isa par jour io laboratoire LA2M io. Amin'izao tsika amin'ny teny izao firy le izy. Ny zavatra hitantsika dia hoe miakatra 400 ny isan'ny marary testé positif. Ary maty dia teneniko anareo fa dia maro avec les symptômes du coronavirus. Mbola tsy nivalalatreo nitoy n'ilay raharaha fananganana colisée ao anaty rova Antananarivo amin'izao fotoana izao. Androany dia nanao fanadihadiana teo amin'ireo ampanjaka ny mpanao gazety ny MBS Alatsinainy sy Tokra Marla. Fitakiana tsy mbola nivalatreto ny momba ny fangatan'ny olona maro amin'ny anesorana ny colisée ao anatin'ny rova Manjakamiadana. Vahoaka maro mantsy no tsy mankasitraka ny famorondana colisée ao anatin'ny rova Manjakamiadana io. Efa maro ihany koa ireo malagasy mpilara-ravinahitra any ivelany any no naneho izany tsy fankasitrahana amin'io famorondana colisée io hatrany. Ankehitriny dia efa andalam-pahavitany io colisée io ka nampiaka-peo indray androany ny avy eo anivon'ny fiambonam-ben'ny ampanjaka eto Madagasikara. Ka efa niteny izay ombeny hoe ajanony ary ravao io colisée romana ao anatin'ny rovan'Antananarivo io. Io zany dia tokony ho ravana ary tsy maintsy ho ravana satria fanotana fady na iza manao azy ary maro ny lalàna izay tsy naharahana mikasika ny fanaovana ny colisée io. Ao mikasika ny vakoka, misy lalàna mikasika ny fiarovana ny vakoka eto Madagasikara, misy lalàna fiarovana ny fanorenana trano indrindra amin'ny toerana avo. Eto Antananarivo iny dia tsy tokony hazo hanorenana fotodrafitrasa vaovao indrindra moa fa ao anatin'ny rovan'Antananarivo. Ka io zany dia tsy maintsy ravana na hoelana oangana dia tsy maintsy ravana io ka aloha tonga dia ajanona. Mila mihaino ny feon'ny malagasy rehetra ny mpitondra fanjakana indrindra fa ireo mpitana fomba malagasy hisorohana ny mety ho vokatra izany. Nanomboka vao nikitikitika ny rovan'Antananarivo dia tonga nitondra drano teto amin'ilay Matimerina tany Betsiboka ary nitoy hatrany any Amboeny, mbola tsy nisy ohatr'izay teto amin'ny tantaran'ny Madagasikara, ary tonga hatrany amin'ny ny faharihana loatra izay nitobaka indimy, mbola tsy nisy ohatr'izany teto amin'ny tantaran'ny Madagasikara, ary nisy trano arivo no tondraka ny rano be tany hatrany Maroantsetra, zavatra mbola tsy nisy zany. Izao indray tsika dia tratran'ny coronavirus. Ho anay zany dia mifandray io ny tsy fanajana ny hasina, tsy fanajana n'Andriamanitra, ny tsy fanajana ny hasin'ny toerana masina eto Madagasikara dia mitondra zava-doza ho an'ny firenena.
andeha ivadika amin'ny lafim-baovao ara-tsosialy isika ny tokona ho maliala ireo mpivarotra ao amin'ny tsenany mandroseza noho ny fiboana izay fitsapan'izy ireo fa tsy mifandraika ny amin'ny fipetra ara-tsosialy mifanaraka amin'ny fiainan'ny mponina amin'ny ankapobeny. Asin'Andre Malala sy Tokona Marolany tonga teny an-toerana nanao ny angom-baovao. Tsy mba anisana azy fanampiana avy amin'ny mpitondra fanjakana hatramin'izay nanomboan'ny fiboana izay reto mpivarotra ireto. Ankehitriny tsy avela mivarotra indray izy ireo kanefa tsy mba homena fanampiana. Tsy mpivarotra irery no tratran'izao olana goavana ara-tsosialy izao satria ny akamaroan'ny vahoaka dia terena hiboka kanefa tsy misy ny fanampiana homeny ny fanjakana azy entina ivelomany. Somary malahelo ny fonay satria dia roany izahay mpivarotra lamba, mpivarotra solda, ao ihany koa ireo mpivarotra kapa isan-karazany izay misy eto amin'ity toerana ity. Koa mangataka aminao izay Andriamatoa filoham-pirenena jaina satria matsapy izahay fa dia atao akilabao ny mpivarotra friperisy, ny mpivarotra kojakoja. Izahay tompoko dia olona homan-kanina, mamelombady amanjanaka, manofa trano. Koa mangataka aminao izahay mba jereo satria izahay dia na dia ny fanampiana atao anatin'ireny konfinoma rehetrarehetra reny dia tsy nahazo izahay, tsy nandray izahay. Koa mangataka aminao izahay mba jereo mpivarotra satria mijaly inona no hoaninay. Ny fangatahanay fa zay zao volanay efa ela zay nitsoka ny lamba ny volanay anka zay tsy manako hoanina raha tsy mivarotra izahay. Ny asa nefa ny tsy misy zay arany mandofa trano ny tompo-trano tsy anaiky an'izany fa ny azy dia vola ihany ny fatany. Dia inona zany no hoanin'ny zanakanay? Tsy velona rano araka ny tenin'ny olona ny zanakanay. Mahay mihinan-kanina izahay, ohatra mivarotra rehetrarehetra mivarotra ihany izahay. Andrasana araka izany ny fahatongavan-tsain'ny fanjakana amin'ny tokony hanomezana fanampiana ho an'ny vahoaka iray manontolo. Mbola eo amin'ireo vaovaon'ny sosialy hatrany dia nitaraina ihany koa ireo mpivarotra piesy eo Ambalavoa Isotry amin'izao fotoana izao. Vokatry ny fepetra tsy fahafahan'izy ireo mivarotra fa na dia adiny noro fitiavana rindra tsara ny manoa Randre Malala. Izany no tarainandreo mpivarotra piesy eny Ambalavoa Isotry amin'izao tsy afaka miasa kanefa ino mba amelomany vady amanjanany isan'andro. Mahatsiaro fadiran'ovana tanteraka izy ireo amin'izao. Tsisy ainanay mihitsy eto zay efa tsy mamoaka entana, tsy mivarotra, tsy maninda dia mbola enjehan'ilay mpitandro ny filaminana. Zany natao anay dia ohatrany lasa azo rena dia lasa mahatsiaro mijaly be mihitsy zay eto zany. Zay nefa ny an-trano tsy manan-kaniko hoanina, tsy mananinninona, zay manana zanaka kely azonao tsara. Fa izay mba ny tombotsoanay président satria zay mba anisany hoe fidy anao sy ny karazany kanefa zao zavatra mahazo anay amin'izao. Zay ve zany tsy afaka mivarotra nefa ninona zany nividananay an'ilay PPN raha ohatra ka tsy afaka mivarotra zahay eto. Ny ankizy zany ao tsy hita hoe tsy afaka mivoaka dia tsisy tsy hita hoe inona zany nataonay. Sahirana daholo zay zao. Fanampiana efa tsy manantena an'izy zay sady tsy manantena an'izy zay sady tsy mbola nahazo. Aloha zay mba hivarotra ohatran'ny olona rehetrarehetra e. Nefa zay zany tsy maintsy mitady zay nefa no hoanina tsisy. Maninona ny olona sasany afaka mivarotra nefa zay eto Ambalavoa tsy afaka mivarotra. Antsoavy no ataon'ny vahoaka madinika amin'ny fitondram-panjakana mba hijery akaiky ilay resaka fanampiana. Zay tafiditra ao anatin'le tsy afaka mivarotra satria ny anay tsy PPN na ny amidinay fa piesina fiara brokatera ka noho zay satria raha ny ampikainzoriny ray ny amehana dia iza no hoaninay nefa zay ireo hita amin'ny masonareo mitangorona rehetrarehetra ireo manambady mandranaka velomina mandofa trano ny zanako zao anakivalo oloko makanina ireo olona ireo fa tsy amin'ny esin'ny ty vatsitsindro sy ny fanampiana sy ny rehetrarehetra ity mbola tsy nisitsaka an'izany zay teto natapakapoka ary mandida ny arivo mahery ireo mpivarotra piesy no miasa eto. Anahoana tokoa izany ho avin'izy ireo? Ny krizy ateraky ny Covid-19 ity efa miatra amin'ny ankabeazan'ny malagasy, betsaka ny tsy anasa. Mbola hitoetra eny Ambalavoa Isotry eny ihany isika misedra olana ihany koa ireo trabona teny Ambalavoa Isotry teny vokatry ny aitrano izay nitranga teny an-toerana tamin'ny sabotsy 12 Jolay lasa teo fa na dia adiny noro fitiavana sary ny manoa Randre Malala trany. Lehilahy iray manodidina ny 570 taona no maty tsy tradrano vokatry ny aitrano nitranga teny amin'ny fokotany Ambalavoa Isotry ny sabotsy 12 Jolay alina. Faty antoka zato isan-jato ihany koa no nahazo ireo traboina.
vao miverina départ zéro mihitsy zany vao miverina mitady rehetrarehetra. Réparation frigoriste dia mahay ao daholo ny fitaovana rehetrarehetra hatramina frigo hoe amidy sy ny amboarina n'olona reny tapitra mahay ao satria misy etan'olona namboarina mahay ao daholo. Mbola mipetraka any amin'ny fianakaviana aloha satria manana fianakaviana akaiky eto any zay dia mipetraka any aloha dia mbola mifandamindamina amin'ny fianakaviana aloha amin'ny asa na amin'ny fitaovana ampiasaina aloha zany. Tokantrano folo mpanofa ny valo zany dia nitokotranony anankiray maly maraina tokony tamin'ny folo teo no hitany razana tokony mba jerevan'izay aloha zavatra tiako mba anona kely mba jerevan'ny mpitondra fanjakana le pompier satria le fitaovana ampiasain'zareo tena faratsy le rano kely nentan'zareo avany mbola saka teo efa tapatapaka efa teo efa vakivaky be no nentan'zareo avany mo kely tena kely le rano nentana tsy mavonjy mihitsy zany le pompier tena marina raha ohatra ireny ny fitaovana ampiasainy. Ireo mponina isan-tokantrano tao amin'ity fokontany ity ihany aloha hatreto no mba niantra nampiantrano ireo tsy manan-kialofana. Mbola fahasairana nagoavana ihany koa anefa no mahazo ireo mpampiantrano vokatry ny tsy fisinikidoro andraisana ireo traboina. Anna zareo zany eo amin'le fatoriana satria ny tranonay izay koa vao vady kely dia somary mitambatambatra fandrinao izay nefa izay fa samy lehibe daholo izay zao ny olana kely. Kidoro sy ny sisa reny zany no angatana fanampiana raha misy azo atao. Le fepetra moa zany manaja an'le fepetra lenapetraka fotsiny fa isy fianakaviana any dia ao. Mandrapeta zareo solution aloha zany dia tsy maintsy ao aminay aloha izy. Court-circuit no nitarika tamin'izao hain-trano Mahatsiravina izao. Nampanano sarotra ny famonoana ny afo. Tonga ihany ny mpamonjy voina saingy olana goavana ny tsy fahampiana sy ny tsy fahatombana ny ara-pitaovana. Na tsy aro-diso fanantenana tanteraka ireo traboina. Tiana ohatrany hoe tena amboarina zany rehetra dia amin'ny voafokotany aty ambany aty ohatra zao le bouche de sonde iny zany tena tsisy. Dia io rano nandrea-tany io nefa no fandrotehana teo sy nampiasaina zany. Zay zany ny zavatra tsy ampianay aty ambany tanàna aty le bouche de sonde amin'le resaka pompier amin'le hain-trano. Miantso ny fitondram-panjakana ireo fianakaviana tsy manan-kialofana mba hijery akaiky ny momba azy ireo. Tsy amin'ny resaka sakafo ihany fa na ny ara-pitaovana ihany koa indrindra ny toerana hipetrahana. Fa manoloana ny fivoahan'ny datim-panadina mpanjakana omaly alina dia nanatona sekoly mpanjakana sekoly iray teto andrenivohitra ny ekipan'ny MBS Lorette Berton sy Manorandre Malala no nanatotosa ny fanangonam-baovao. Araka ny efa nambaran'ny filoham-pirenena omaly alina dia hataony voalohan'ny volana septambra ny fanadinana CEPE, ny 14 septambra ny BEPC ary manomboka ny 5 oktobra kosa ny fanadinana baccalauréat ho an'ny taom-pianarana 2024 Tara loatra ihany izany raha ny nambaran'ny mpitantana ny sekoly tsy miankina eto andrenivohitra. Voalohany aloha zany isorana ny fanjakana satria namaly ny antsonay tao anatin'izay ka datim-panadinana zay mbola tamin'ny fotoana zay mbola voafeny aretina ray roa telo ny voan corona dia efa nametraka izay hoe avy ny datim-panadinana amin'izao tsika miteny izao moa zany izay tsy voafehy ny aretina vao navoaka satria tamin'izany ray sy roa voa amin'izao efa manodidina ny 400 no voan'ny coronavirus izay vao mivoaka ny daty amintsika miteny izao zany dia tsy misy ny fianarana ho an'ny ankizy fa mihiboka tanteraka nefa ny daty examen navoaka amin'izao fasiaranana be misy amin'izao zao dia misy efian'le satria tsy misy tsoa zany fifatohana ao anatin' zany ankizy zany zany ny saina nefa ny mila omanina ana fanatanterahana zany examen zany mila fanomanatsaina fa tsy ny fahaizana fotsiny nomanina ho an'ny ankizy classe d'examen. Mahavelona ihany mpanabe ihany koa ny mety ho fienany ny tahampavitrian'ny mpianatra hanala ny fanadinam-panjakana amin'ity taom-pianarana ity satria matahotra ny ain'ny zanany ny ankamaroan'ny ray aman-dreny ka misafidiny tsy handefa ny zanany an-tsekoly mihitsy aloha manoloana izao valana aretina mianaka be izao. Raha nanao zay ny fampianarana ny ankizy classe d'examen dia betsaka any amin'ny 20% ny ankizy dia tsy niakatra taty ampianarana noho izay ho an'ny classe intermédiaire zay raha nanao ny fangalana devoir taty ampianarana dia ny 50% mahery ho an'ny ray aman-dreny dia tsy nandefa ny zanany aty satria izay mihitsy le izy araky ny rahantsika malalina fa ny fampikasohana na eny an-dalana ary dia efa ifondrany valana aretina dia noho izany misafidy ny ray aman-dreny tsy mandefa ny zanany maka devoir na nandefa nianatra taty an-tsekoly. Androany Alatsinainy maraina ihany moa raha ny hita teto amin'ity sekoly tsy miankina iray ity dia efa nametrapetraka ny fiomanana rehetra ireo mpampianatra amin'izany hiatrehana ny fanadinam-panjakana izany. Hatreto ihany koa
dia maro ny mpiasa ny sekoly miay tena no tsy nahita izay mangirana tamin'ny fanampiana avy amin'ny fitondram-panjakana. Andeo any amin'ny tapany atsinanany nosintsika ao anatin'ny vaovao manaraka. Savorivory no nitranga tao amin'ny fokotany Tanambotomasina omaly alahady. Disatisa nisy teo amin'ny sefo fokotany sy ireo mponina tao an-toerana moa no voalaza fa antony izany disatisa izany. Nanao ny angom-baovao Injavandre Maefa eo amin'ny sariny Andry Rakoto Malala. Menjandrony tady eo amin'ny fokon'olona sy ny lehibe ny fokotany ao Tanambao voalohany. Tsy mankasitraka ary tsy zakan'ny fokon'olona ao amin'ity fokotany ity intsony ny fanararaotapahefana ataon'ny lehibe ny fokotany ao an-toerana. Nidina an-dalambe narahana sora-bavety izy ireo nanehoany izany antezerana izany. Mangataka ny elan'ny président fokotaninay zay satria tsy manjary raha ataony aketo. Izy président fokotany, izy magnano secrétaire-ny akeo, izy mitana pompy, izy mitantana vola jiaby. Faharoan'izany certificat de résidence amin'ny aketo 50 000, 125 000 certificat de résidence raiky. Nandeha koa nitosika fameno fitifidiana olona mahazo ananjy. Misy mahazo, misy tsy mahazo. Efa ela be izy aketo magnano gaboraraka loatra. Efa maro vola lany. Famengavo re zay tanandroa. Amin'ity fokotany aty mbo vonjeo fa le président fokotany dia tsy azo dinkevitra mihitsiny. Fa zay ataony amin'ity fokotany ity dia izy ihany no tombokevitra. Tsy azo dinkevitra na amin'ny tanora na amin'izay samy olo maventy aketo tsy sehnon teny. Trano fokotany zao tsy mety vita. Efa parpaing, vola inona raha anao taratasy ianao tsy misy an'izany hoe misoratra eo amin'ny birao fokotany hoe taratasy ao amboarinao dia zao ny vola alohanao. Tsy maintsy mandoa parpaing sy carreau ianao zay vao mahazo certificat de résidence. Ny chef carreau moa zany dia tsy misy fa izy menakavy ihany no mitondra ao anatin'ity fokotany 31-21 Tanamboa ity. Fa zay mila président io miala zay. Raha ny vaovao hatrany dia tsy hita tao an-toerana ny sefim-pokotany raha saika haka vaovao tany ny mpanao gazety. Fa tsy milamina ihany koa ny toedrarà ao aloatra mangoro ao. Tsy avorivory ny mponina tao amin'ny commune Ambohiborimanga ny farany herinandro lasa teo. Vaovao izay fanady adiany ny Rendrenary Vony MBS Ambatondrazaka eo amin'ny tatitry nomen'Andriamana Misata sy Mathieu Princy. Nitrangana savorivory tao amin'ny fokotany na Malambo ny farany herinandro teo. Fototry ny olana ny fanambarana ny vahoaka fa miraitsy-kombakomba amin'ny dahalo mpangalatromby ny sefokotanin'izy ireo. Tsisy samy tena iny io. Mianasa tao moa amin'izao dia hoe raha ambadika anazy CB ambadika anazy ny président tribunaly dia izy mandroana vahoaka eto amin'ny tanàna izay dia mitory anazy zato isan-jatony ary miangavy ny président ny tribunaly zay zareo miasa amin'ny tribunaly sy ny amin'ny gendarmerie indrindra amin'ny poste fixe amin'ny Borimanga mba handray ny andraiky ny feno mikasika ny président fokotany Ampomalambo. Tsy nanaiky velively izay fanondrona azy ho isy amin'ny mpiray tendro amin'ny dahalo zay nefa ny sefokotany ao Mpambolambo ka ny fanazavana. Hitako mihitsy ny andraikitra. Fa resaky ngamainty laingany daholo hoe mandraonay manao mianasy aminazy vahiny iny olona fantany raha fanandraina ny andro koa tonga teo zamako anao izy le olona tamin'ny moa no hiakatra fitsarana izao disadisa mpiarahamonina izao ka manatena ny fitsarana tsy mitongilana amin'izany ny mponina ao Mpambolambo. Ataonay zany amin'ny mpitondra fanjakana mba jery akaiky an'io toe-javatra io satria mijaly loatra zany le vahoaka eto tapitra nombona Mpambolambo. Ary tia raha ty zany efa any amin'izany tribunal dia mba naramaso akaiky an'io zavatra io satria mba tena fitsarana tena marina zany mivoaka valin'io fa tsy mitongilana. Fa ety ampamaraparanana izao vaovao zao dia ny vaovao mampalahelo eo amin'ny lafin'ny finoana. Totosa omaly 12 Jolay teny amin'ny tokotany FLM Ambatovinaky ny fanafenana ny nofo mangatsika ny pastora David Rakotonirina izay filohan'ny FLM no sady filohan'ny FFKM izay nodimandry ny sabotsy arivo teo. Noho ny amiana ara-pahasalamana misy eto amin'ny firenena moa dia voafetra ny olona afaka nanatrika ny fitombom-pivavahana omaly atoandro atao amin'ny fiangonana FLM Ambatovinaky.
Ivadika amin'ny maresaka any ivelany sika nitsidika andrianina omaly ny Premier ministre Frantsay Jean Castex izay nitra ihany koa nampahafantarany tamin'ireo mponina tany an-toerana fa hiatrika mafimafy amin'ireo fepetra ny fiboana amin'ity fiatrehanan'ny Covid-19 ity ny any an-toerana amin'izao fotoana izao. Vaovao tateriny Rina Fanirsoa eo amin'ny sariny Mathieu Princy. Ny alahady lasa teo no andro natokan'ny Premier ministre Jean Castex ho andro edina amin'ny valanaretina coronavirus ho an'ny Goiane izay ao anatin'ny ady tanteraka amin'izao fotoana izao indrindra fa any amin'ny toeram-pitsaboana. Nanome tokony mponina tao ihany koa ny ity Premier ministre ity ny amin'ny fanetsehana fenon'ny fanjakana amin'ny fanoherana ny valanaretina Covid-19 any an-toerana. Niaraka tamin'ny ministre Outre-mer Sébastien Lecornu ary ny ministry ny fahasalamana Olivier Véran i Jean Castex niondrana tao amin'ny tobiny Matory sady nanolotra fanafody ho an'ireo mponina teny amin'ny seranam-piaramanidina araka ny fanamarian'ny AFP. Antenana ho resy amin'ny tapaky ny volana Jolay ho avy izao ity valanaretina ity raha ho an'ny Frantsa sy ny Amerika Atsimo satria efa mihatsara ny toetra raha amin'ny ady atao aminy araka ny nambaran'ny Premier ministre Jean Castex hatrany. Tsara ny mampatsiahy fa 7,750 ny tranga vao marina any an-toerana tamin'ny 420 ora farany. Amin'ny toetrany ny adin'izao tontolo izao amin'ny ady amin'ny Covid-19 fantatra izao fa i Meksika no firenena fa efatra maneran-tany misy ny maty be indrindra amin'izao fotoana izao. Rina Fanirsoa sy Mathieu Princy hatrany no mitatitra ny vaovao. Tsy mizaha mitombo ny tahan'ireo olona mitondra ny tsimok'aretina coronavirus maneran-tany. Tao anatin'ny 7 volana izay, efa mihoatra ny 13 tapitrisa no nitondra ny tsimok'aretina, raha 5,9 kosa ireo namoy maneran-tany. Araka ny vaovao farany, ny alahady 12 Jolay lasa teo, i Meksika indray izao ny firenena fa efatra misy ny maty be indrindra vokatry ny Covid-19. Etazonia kosa ny firenena voalohany indrindra eran'izao tontolo izao nahitana maty betsaka indrindra izay efa mihoatra ny 5,3 izany. Nahitana tranga 5,707,7 vao marina ary maty 4,503 tany Meksika hoy ny tompona andraikitra ao amin'ny fahasalamana Meksikana tao amin'ny Twitter. Tao anatin'ny 420 ora nahatratra 4,700 ny olona tratry ny aretina ao Meksika ary 4,700 kosa ireo maty. Dia izay tsara ho fantatra mikasika ny Covid-19 tao Meksika izay ihany koa tompo kilasy sy tompo vavy no namarana anay ny fampahalalam-baovao tamin'ity ariva ity akasitrahana feno ny safidinao miara-dalana hatrany amin'ny MBS. Ao aorianan'izao fotoana irantsika eto izao dia tiana ihany no mampafantatra fa ho vahin'ny fandarana dinika hoentin'ny Germaine Menjanahary aminao eto indray ny filoha lefitry ny RMDM Alain Mbs ao aorianan'izao fotoana izao. Ny tenanay no mametraka ny mandrapitafa ao manaraka indray fa ny MBS kosa dia hitoetra iaraka aminao hatrany. Veloma tompoko.